Aravaha-maso. Nosoratan'i Ranjahery Mayam na Herinarindra Eric. Ho velomin'i Salohy sy Anjariliva. Miaraka amin'i Ariliva. Le Mec. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro voalohany. Eto aho Janona zokibe ah. Ah, ity ny volanao dia misaotra. Ah, manaraka indray e. Tena raha tsy nisy anao aho mety ho tara be mihitsy vao tonga aty tokoa. Zay fa toa efa misy client sahady ianao ty. Mazotoa an! Aleo mba tonga aloha ihany fa mandreraka be ny miady toerana ato an-tsena ato. Re. Ahoana koa ary ity sipa ity izany? Toa tsy misalasala akory ny mpitara be kanefa dia misy moto mirimorimo be iny manandrify azy iny. Zaho ange le mahatonga ny accident tsy ampoizina e. Lalana efa tery nefa samy tsy te hiraharaha na ny mpandeha tongotra na ny manana moto sy ny fiara. Oay! Ary manitsy ety amiko anie izy izany e! Fa misy inona? Malalako! Fa taiza foana letsy elah? Ah? I, i, iza? Malalanao ahoana koa? Ohatray le ty e! Avy dia nitoraka manta be taty amiko ty izy. Ah! Sady amin'izay fihinina ohatran'ireny vadiny ireny mihitsy aho. Fa iza koa ary ty? Sao dia mba adala ary? Sa diso fijery ka nataon'ny olon-tiany Rajohnny kely? Aleo aloha mody sokirina ahalalana izay tena marina fa tsy. Fa iza hoa ianao fa tsy fantatro akory ange e! Sao dia olon-kafa ilay tadiavinao fa tsy izaho kosa. Asa mety hoe mitovy ohatra. Johnny, dia sahanao ve mody fanina eto anatrehako e? Sa mba misangy ahy ianao? Sao kosa ary dia efa voafafa tao am-ponao sahady ny fitiavana ahy e! Tsy vao 3 andro kosa moa tsika izay no niaraka? Niaraka? Sao dia mba ianao kosa ary no efa te hanala sahady ka mitady hiala bala eto imasoko eto e! Soa raha izany voalazako izany no marina. Ah, ah, tena tsy mahalala anao ary sipa a! Na ny fomba nahafantaranao ny anarako aza mahalasa ny eritreritro ihany. Johnny a! Aza ahodikodina moa lesy ny resaka. Tsy tia ahy intsony ve ianao a? Vao oviana ianao no nilaza tamiko hoe potika aminao aho e! Nangalarinao ambongadiny ny foko e! Sy ny sisa e! Fa ahoana mihitsy ity mody te halala ity Johnny a! Hum? Azafady hoe? Mba lazao ahy hoe ny anaranao? Ny anarako mantsy fantatrao tsara fa izay anaranao hum tena tsy fantatro. Nasandratra e! Nasandratra? Eny hoa. Tena tsy mbola namboraka fitiavana taminao izany aho. Sady ny foko koa tsy mbola nomeko olona izany fa mbola nidiako tsara ato. Azonao izany e? Sao dia diso tadidy ary ianao fa tsy izaho mihitsy izany olona tadiavinao izany. Izay zavatra resahanao aza tsy misy haiko akory. Tena marina e! Ah, maika hivarotra aho fa aza tazominao eto ka! Azafady, aza fikirinao tahaka an'izao aho fa sao lasan'olona ny toerako. Mbay ianao andehanako? Eh! Itsy dada! Andaontsika ho eny aloha. Ary eto aty entiko ny entan'ny lahy sasany fa tsy maninona e! Le aza! Fa iza ary ity sipa ity? Dia reny fotsiny aho hanaraka azy. Izy kosa aloha tsy ratsy a! Fa zany hoe eh! Aleo mody arahana dia ho hita eo izay tena tiany atao e! Io Johnny ry dada a! Izao izy vao tonga. Tsy hay izay nahataraiky azy tany. Izy ilay nambarako an'i dada omaly. Izy indray ilay tsy mahalala ny dadako a! Faly mahafantatra anao aho tompoko. Fa izao tokoa aloha e! Sao dia misy 1000 ariary aloha any aminao fa ilainy maika e! Mbola handeha mantsy izy io. Tsy manana 1000 mitokana aho fa ity 20 ity izao ny aty amiko aty. Ny ankoatran'ity madinika famerenako vola ka tsy mety. Eto aty fa zaraiko roa hetsy vetivety ary e. Ah? Ity nge mba zarao roa azafady e. Avy dia omeo 1000 ariary aloha dia avy eo raisiko ny 1000 ariary fa maika be itsy dadanay itsy. Eh, misaotra a! Raiso eo letsy ny 1000 ariary sisa fa hanatitra an'ity 1000 ariary ity vetivety eny amin'i dada aloha. Atsy ivelany aho miandry an'lah a! Ah, za hono zoko nomena an'ilay 1000 ariary sisa any azafady a! Hay, mandrosoa ary ianao e! Eto dia efa mety fa somary mbola maimaika aho ko. Tairo ary e, izao tsara. Madinidinika izy ireny fa tsy nisy nitambatra. Ha! Tena vao mainka mety amiko tsara. Hay, aa. Otsy! Fa ahoana koa ity vola maloto be ity e? Vola maloto ahoana ry zoky e? Sady tsy normal ange izany vola izany fa toa hafa be mihitsy na ny lokony aza e. Eto aty raha tsy tianao e. Afaka mandeha amin'izay ianao rehefa afa-po. Fa, fa ahoana? Tsy azoko. Inona no tsy azonao amin'izany e? Mbola tsy nomenao anah anie ny solony teo e! Efa nomeko anao teo ka! Aa! Jereo tsara aloha any aminao any, jereo. Oh Razoky e! Za ange tsy very tadidy akory e! Efa nomeko anao aho fa aza mianiany ry zoky a! Le vola maloto sy hafahafa teo no nasaiko nisoloanao kanefa dia nalainao an-keriny fotsiny ny vola rehetra tety amiko. Ka tsy tianao tsinona ko, tsy ho alaiko. Kay! Ah! Ny tanako zoky ah! Fa maninona no ataonao an'izao ah? Ka ahoana e? Aza olanao tahaka an'izany ny rantsan-tanako fa ho tapaka eo io ah! Ahoana ah? Ah, avelao ah! Ah? Mifona ary e! Aleo hilamina ah! Ok, ok e! Hay moa anaiky ihany ko! Zany ny henako tia anao. Aleo handeha fa tso-drano iny sady foiko anao e! Ok zany je e, milay! Aleo miala fa tena ho ratsy. Ary aiza koa ilay sipa nilaza ihany reto ivelany eto. Fa loza inona koa ary ity nahazo ahy androany ity. Ny vola kely mba taty amiko voasoloky sy nalain'olona mora foana. Aza mba voa fa tena manao tongo avy manta. Oay, ary aiza ny entako teo? Loza fa saika adinoko teto marina. Saika nody tamin'ny pataloha ialahy Rajohnny. Tsy nahalehilahy an'lah indray ity androany ity ka. Aty ny lamba mora e! Lamba efa mora mba tsy handaniana vola ô! Ny manam-bola mahazo mifidy izay tiany, na akanjo na pataloha na satroka na ba kiraro. Izay manam-bola mitondra mody, izay tsy manam-bola mangarom-bava. Aleo ary mba hifantina an'izay mety ny tenanay e! Jereo izay mety aminao ramose a! Aty ny lamba mora ô! Alefa mora mba tsy handany vola! Ohatrinona izany reto izao ry zoky? Misy maromaro reto noraisiko reto ka raha azon'ny volako dia alaiko ô! Dia mba amboary ny vidiny fa mba manambatsy e! Ataovy izay hifanarahana rangahy! Ireny akanjo mafana eny amin'ny tananao havia ireny izao no somary lafolafo kely a! Aiza! Fa ireny akanjo madinika ireny, bon, tsy olana fa atao mora e! Tairo ary! Ka tonga dia izay vidiny ary lazaina rangahy fa ela be a! Tsy maninona fa aleo omeko anao 5000 ariary izy rehetra e! Aiza! Tena efa manome anao mora aho amin'izany a! Tsy manana afa-tsy ity 4000 ariary ity aho rangahy raha mety ry zoky e! Eto rangahy fa tsy maninona ary e! Raikitra e! Noho ianao haka maro dia izay no nanomezako anao fa tena tsy vidiny mihitsy izany e! Soa tsara rangahy ry zoky a! Tia ny volanao ary e! Izao tsara ihany aloha fa. Andraso kely ary aloha e! Aa. Ok. Mankasitraka fa ampy tsara reto ka! Mahasoava dia ry vita alohan'ny aina e! Ianao koa malafosa haingana rangahy ry zoky a! Raha izao no mitohy dia vetivety ho lany ny entana amidiko. Misimisy foana ny tahaka an'ireny fa mahafinaritra. Vitavita. Vita izay ny nataoko fa aleo isaina amin'izay ireto vola azo ireto. Esorina aloha ny renivola vao mijery ny tombony. Tsara kosa aloha ny tena androany iny a. Reto izao 20 ariary daholo. Reto indray 1000 ariary. Ka avy dia avahana araka ny sokajiny angamba mba hahamora ny fanisana e. Hehe. 250 ariary reto rehefa natambatra. Oe! Reto sisa no tsy voaisako. 7000, 8000, 9000 ariary reto. Ha! 260 ariary latsaka 1000 ariary reto. Hum. Dia 9000 ariary ve izany no mba tombom-barotra azoko? Ah! Toa tsy mampino kosa ka. Za zao nieritreritra fa azo misimisy kanefa ankina aty. Andraso hoe jerena tsara ty nasiako ny volo ty. Oay! Tena tsy misy intsony ato ka. Ary mba taratasy kely inona koa moa reto ato reto? Taratasy efatra mitovy habe amin'ny vola 1000 ariary na 2000 ariary ty tato ty. Aleo hoe ampitoviako amin'ilay 1000 ariary ty. Oadray le ty. Toa tena mitovy habe reto. Fa ahoana koa ary? Sanatria ve dia tsy nahay nijery vola tsara ka voafitako lahy tamin'ireto taratasy kely ireto? Hitako moa ny 9000 ariary fotsiny tombom-barotra hitako teo. Tamin'ny fomba ahoana anefa no nahazoako an'ireto? Tsy mbola nisy an'ireto anefa tato anatin'ity fitoeram-bolako ity talohan'izao. Maro loatra koa moa ny olona ka tsy hitako hoe iza tamin'ireny izao no nanao sangy ratsy tahaka izao. Vao indray ity marina. Hanody an'izay nanao azy izao nataony azy izao aloha fa mba tsy rariny loatra ka. Taiza no mbola nisy niaina sambatra ambonin'ny alahelon'ny hafa izany raha mbola tany koa ity tany ity ary misy koa izao Andriamanitra izao e. Manana tsindrimandry hafahafa ka. Soa tsara angaha ry zoky a! Ty ny volanao ary e! Izao tsara ihany aloha fa. Tsaroako tsara fa 1400 no natolony ahy. Ka ahoana moa no nampivadika azy ho taratasy teo indray? Mahakarary loha koa izy izany. Sa nisy nanao ody gasy sanatria? Azo ieritreretina ihany izany raha izao zava-misy izao a! Andriamanitra tsy andronao kosa aloha androko ihany ry mpanao ratsy a! Hanody tanteraka anao ny alaheloko fa mahazaka ahy e! Eh, Johnny, nasa ihany ty. Ohatray, fa tsy tia indray ve ilay sipa mitapitapy iny? Inona indray izao no nisehoany io? Sipa tsy milamina mihitsy. Johnny hoa. Ah? Io indray fa mody tsy maheno elah. Manao ahoana elah? Nasandratra ihany letsy ah. Dia aza vandravandraina ohatran'io moa za e. Hay mbola i Ndry ihany io ah. Mila miresaka amin-dry aho. Soa azy ndry hitako. Aleo mihitsy aloha tsika kisaka kely etsy amin'ny sisiny etsy. Fa misy inona koa chérie fa toa mivendavenda be izany elah. Misy olana ve? Na ny arahabako aza ve lesy tsy mba nivalian'lah akory. Salama ah! Salama matoa hitandremo mirenireny aty. Ka elah hafahafako. Tsy hay hoe tezitra sa hum tsy hay hoe misy inona. Hum! Petraho eto ndry. Dia aza be fanontaniana fa valio fotsiny izay anontaniako. Za no manontany fa tsy ndry a! Eny indray ary e! Mody nirebirebenareo aho tamin'iny fa mila vola dadanao. Aiza koa e! Naka ny 20 ariary taty amiko ndry avy eo ary nanakalo azy tamin'ny olona tsy lavitra teo. Mino aho fa fantatry ndry tsara iny olona iny a! Kanefa mahagaga fa mbola za indray avy eo no nasain-dry naka an'le 1000 ariary tavela fa ndry mody niala bala fa hoe hanatitra an'le vola 1000 ariary. De tany moa de tsy hita. Za nitaky ny 1000 ariary sisa tavela indray no mbola nahazo taim-bava sy saika fola tanana teo amin'ilay zoky hafahafa iny. Sipa tsy vanona aloha raha indry e! Sipa mpisoloky. Inona koa no idirako amin'izany resy a? Gaga moa za hoe mahalala andry kanefa sipa tsy fantatro akory izay momba andry. Mahay aloha ndry e! He, tena efa mpiady galifantsy. Asa loatra izay fomba nahalalanao ny amiko fa tena fetsy sady mahay ianao raha samy mpisoloky a! Hay ve izany e! Dia izany ve lesy ny antony hiavonavonan'la amiko? Satria heverin'la fa mpisandoka sy mpisoloky araka ny fijerin'la azy izao sipa izao? Fa tsy fantatr'elah ahoana koa moa za e! Elah mihitsy no tena tsy azoko. Taiza no nahafantarako an-dry e! A! Mba lazao aho e! Tsotra fotsiny a! Avereno ny volako dia milamina aho. Izao aloha a! Tsy mbola nisoloky anao izany aho fa aza manendrikendrika eo. Dia mbola za indray no lazaina fa manendrikendrika? Henoy aho aloha. Raha izay vola 1000 ariary nalaiko tamin'iny no tsy foin'lah ho an'i Dada dia tsy maninona fa averiko. Iny. Iny raiso. Vola 20 ange hoa no nalainao an-keriny taty amiko e! Noho izany dia mila 20 miverina madiodio aty amiko aho. Azafady a! Izay afera tsy nilamina nataon'iny olona iny anao tsisy idirako. Nasaiko nalainao teo aminy ny 1000 ka raha tsy nanome izy dia any izany ianao mitaky azy. Aleo hazava kosa ny resaka ry Johnny a! Mety namanao ihany iny ka efa nifanarahana ny fiara-masisonareo a! Sady tsy raharaha akory angaha na inona ao izy fa ny fantatro fotsiny dia ny volako miverina amiko a! Inona? Namako ahoana koa? Aleo tsy hiteniteny foana kosa aloha a! Tsy manana an'izay 20 ariary tadiavinao aho fa iny no misy. Handray ialahy moa efa iny izy iny. Tsy handray ialahy havereno aty fa tsy olana mihitsy e! Efa tai-paosika aza no omeko anao ko. Ka ahoana e? Ohatry ny hoe be resaka be koa tsika izany. Averina ve ilay 1000 ariary sa ho raisin'ny lany ihany? Ha! Ty aza tsy ambiko averina ahoana moa? Ary mandany ianao miala any amin'izay rehefa tsy hanome ny ambiny. Tsy mba mitapitra. Maninona tsara? Aza mba za kely ny anaovanao vava ohatr'izany a! Mitapitapy ny loha be an'lah. Ary aleo koa rangahy sipa handeha fa ialahy koa toa bandy mampime be tsy. Mbola ho vidian'lah lafo izao ataon'lah ahy izao. Mandeha any e! Bandy hafa ry any nararaotina sy anaovana fika masiso fa tsy Johnny mihitsy a! Lasa koa ahy e! Hita tena kely indray valin'izany vava tsy ambiny izany fa izany mba hanaovana vava ratsy. Mbola tsy fantatrao marina hoe iza ilay nasandratra. Mbola hifankahita isika fa samy mihodinkodina eo ka hita eo izay fanina aloha e. Mbola aiza re izany e? Mbola vao manomboka ny jeu. Fanovà-maso. Nosoratan'i Ranjahery Mayam na Herinarindra Eric. Novelomin'i Salohy sy Anjariliva. Niaraka tamin'i Arliva. Le Mec. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.